anjara ny fanjakana mantsy ny miaro ny vahoaka sy ny fananany dia anatin'izay fiarovan'ny fananany vahoaka zay ny fijerena ifotony ny mombamomba ny firaketana antsoratra zany ny fananan'olona ao ministère public eo raha ihany no vonjenay tao dia ao bain douce ao Analakely dia ahoana akory ny hagagana fa potika ny boky satria le boky zany dia efa tany 1930 any no nandraketana anazy tao dia zay moa le continuité de l'état dia mipetraka ao foana le izy dia tsy mba nisy mpitondra ny fandimby tety nanany eritreritra hanavao informatiser ireo boky ireo nefa avy amin'ny alalan'ny fitanana antsoratra na resaka lova zany na resaka didy miafina zany no mahatompony tany ny olona anankiray dia izay zavatra zay zany no tena lesoka lehibe araka ny tenenina teo hoe rovitra ny boky maina ny boky lena ny boky dia dikan'izay zany misy fananana tsy voasoratra ny hoany eo am'izay zany le tena loza satria izahay mpiasa ny administration ihany mahafantatra ny faiblesse ny administration malagasy satria tena mijerena dia tena rovitra marina ny boky dia tena misy boky tsy azo vakina ntsony fa lena tratran'ny rano tratran'ny ando sy ny sisa tratran'ny vovoka fa io ny anararaotanay n'le corruption rehetra am'izay satria ny akamaroan'olona zany zay le lalàna tsy mba misy lalàna mazava tsara raha rovitra ny bokyko dia makay zaho dia ina daholo ny taratasy tokony inona ny pirofo hitanenako hoe taniko le izy eo am'izay no hararaotina satria tsisy lalàna mazava tsara tsisy procédure mazava tsara tsisy processus afantaranao hoe ahoana ny hiverenana ny taninao aminao tsika hoe mba fa nahita hoe misy tany lafy tamin'ny karana sinao tafaverina amin'ny tompony mbola tsisy teto Madagasikara satria misy mpitondra malemy mpamosavy malemy manamora ny fahazahoan'ny vahiny sy ny fahazahoan'ny mpanambola sy ny vahiny reny no fahavaly eto amin'ny resaka tany io fa ny mpanambola tampoka zahay mpanjaka tampoka misy mpanjaka tampoka zay moa zay taralaka zao dia manjaka tampoka raha manana miliara dia ino zany ny tena loza matany eto hararaotiny sasany zay fahalemeny administration zay tena misy marina ny boky tena rovitra dia misy koa ny boky ny rovitina ny sorina tao dia mampalahelo amin'ny vahoaka raha vao hoe rovitra ny boky dia miverin-dalana aza manaiky an'izany ntsony antanio amin'ny tompony andraikitra inona ary ny procédure inona ny tokony hataonay rehefa rovitra ny bokinay misy mahafantatra zay halemeny fanjakana zay dia misy manararaotra hanaovana kolikoly hamarotany zavatra tsy azy dia hiteraka zaho dia miteny tsy hoe mampatahotra fa hiteraka la guerre hiteraka ady saritaka eto Madagasikara d'ici 10 ans 15 ans 20 ans io faharovitana boky io satria le boky rovitra tompoko lasy tompoko vavy dia any atanan'ny mpanambola ny rovitrany raha tsy any atanan'ny sinoa any atanan'ny karana any atanan'ny vazaha hay zany ny tena tompotany ny tena mpandova dia mipetraka ambony eo fotsiny mipetrapotsiny fa tsy mipetraka rataratasy intsony satria efa any amin'le manam-pahaizany sy kinga saina zay manana réseau mpangalatra tany ny taniny zareo satria na inona kidonena hinoky hiantra tsisy varotra azo atao amin'ny resaka tany indrindrandrindra resaka tany raha tsisy taratasy mazava fa ahoana no ahafahany olona sasany mamaritra ny tany tsy azy dikan'izay misy réseau ao anatinay amin'ny administration publique ao ary voatenina matetika ry zareo amin'ny sampandraraha momba ny tany ao amin'ny domaine voateny koa moa zany ny any ministère public rehetra agny zay mitazona antsoratra ny raharaha ifanaovan'ny samy malagasy mety resaka fantovana io resaka testament io na resaka famindrana transferana raha patrimoine io na resaka fanaovana varotra io sy ny sisa dia any koa zany dia efa misy hosoka dia indrindrandrindra moa le faharovitan'le boky tsy vitandrovitra koa fa tsy hita koa ny sasany dia zay zavatra zay zany tokony ho jereny fanjakana hanaovana opération sahala amin'ny fanaovana opération dahalo satria tena misy ny dahalo ambony latabatra misy ny dahalo mpangalatra tany dia izay ho danger tena danger iminamy vahoaka malagasy izy mino ay anareo tsy manozina aho mety tsy mpaminany koa fa raha tsy réglementena am'izao
raha tsy tadiavana solution amizao resaky fananantany surtout boky rovotra mody momo misy moa ny tena rovotra misy ny tena momoka satria zany jery de visu hitako hoe tena io fa tena na ny papier obsolète daholo ny zavatra fitaovana ampiasain'le ministère public ny ampiasain'ny domaine fa zany sy prétexte zany hangalaranao tanin'olona fa ndao informatisena de entanina ny olona sensibilisena ny tompotany sensibilisena ny fokotany sensibilisena ny fokon'olona sensibilisena ny fianakaviana tsirairay hoe ataiza ka ataiza inona ny tokony atao avoao ny lalàna mazava tsara momba ny fananantany izy io ny maizimaiziny isika ty ambony latabatra ihany mahalala azy surtout zareo amin'ny domaine nao ny mahalala zao ny mipaika amity zao ny paika amity tsy atoro vahoaka atoroy olona sao de manarara ohatra le principe sika hoe nul n'est censé ignorer la loi azara raotiny am'izany vahoaka malagasy avoao amin'ny teny gasy ny lalàna mahakasika ny tany